Manonofy. Ty ny taratasinao Julie, ty, ty. Gaga i Julie fa devoly be mitondra an'ilay taratasy. Niraisin'i Julie ny taratasy, ilay devoly lasa. Novakina ny taratasy. Any ianao ranona. Tsy tadidiko intsony ilay namany, ny anaran'ny ilay namany. Ilay tsara fanahy, ilay mivavaka. Any ianao ranona mpivavaka. Fantatrao tsara fa maditra aho, misotro toaka aho, mankany amin'ny boaty aho. Tsy mba nananatra ahy ianao. Indray mandeha monja ianao no mba nanatra ahy, dia ny fialahako tamaina. Tsy nanitsy ahy izany e. Maninona raha nitenenina foana, nitenenina foana, nitenenina foana, nitenenina foana. Zao aho maty. Aty amin'ny afobe aho zao. Zao no lazaiko anao, hoy ilay taratasy. Eto akaikiko eto izao Jesosy, eo amin'ny afobe an. Zao ny tenin'i Jesosy hoe, Iza ny anaran'ny namanao any ambonin'ny tany? Dia nolazainy ilay ramatoa teo an, ilay mivavaka. Zao ny izy, hoy Jesosy, satria ianao tsy nananatra, tsy niteny, tsy nikapoka, tsy nanafay aho, tsy nataonao raharaha mihitsy izany. Za hono e, eo anatrehan'i Jesosy tsy manan-tsiny. Fa Jesosy zao de zao de zao, raha vao voarainao ty taratasy ty, de ho faty ianao. Ianao hono e, mankaty amin'ny afobe, fa izaho hono a, hiakatra any an-danitra any amin'i Jesosy aho, rehefa tonga ianao. Tsy natory intsony le zany le le namany mpivavaka fa inona ary ty reko ty? Inona ary zany nofiko zany? Fa ahoana ary zany? Maraina ny andro, niantso amin'ny telefonina izy. Prrrr! Andininy voalohany, Mamindrà fo amiko Andriamanitro. Tsy misy afa-tsy izay. Mangataka famindram, raha mbola velona koa dia mibebaka. Sasao madio aho mba ho afa-keloka. Diovy aho mba ho afa-pahotana.